Ty mety tsy hahatratra ireto vato ireto e. Indroa. Tsy mahatratra ny Fa eo haavon'ity. koa ilay biriky nieritreretina lazainao anazy Asa le io. vato avo be. De hitanareo le ali le alimentation an'le izy mantsy a, mba hoe biriky zany ny anenjehana an'le anona. Amin'ity. Satria iny zao a, raha apetrakitsika eto vato be de lasa misy bordure be ty tahany ty. Fa tsara izy a, vato miakatra. Alefa aloha iray dia hitantsika ary avy eo. Teniko am'izay hoe Hitanao, lasa misy ty ty no manototra tany ataonao ato. ao, ty no ataonao ao dia ty milentika any amin'ny sisiny any, ty lava ty, milentika eo amin'ny sisiny eo. Ka le parement aloha tsy mety asiana parement aty fa. Le parement ny ato ve? Hay! Ty tsy maintsy aliment Alefa alimentation aloha an'le. dia hitantsika. De asiantsika Tena tsara. gravillon ato aloha. Tsara be aloha raha vato io. Tsara. Le vato no fahefan'le vato no. Fahefan'ny vy. Le mividy fa le mitady. Mihitsy le Ah, vato io lazainao miankina zay. aminareo ihany hoe atao am'zao de Mba nanana an'ilay Aiza biriky le nieritreretina vato izay. le vato atsy ambadika atsy. Nga re sy anaovana amin'ny angavy io. Ataoko reto vao azo. Moa reto avo loatra? Avo be reo raha Avo? Lasa Sady tsy